Ampifaliana trano tompolasokovavy no entiko miarabanao amin'ity zoma mahafinaritra ity. Mahafinaritra hoy izy satria vola be hatrano no zaraina eto amin'ny bet 261 isan'andro. Raha ny andro manokana moa dia totona 25 162 300 ariary no iadina amin'ny loto bet. Ho hitantsika any amin'ny tapany fahatelo moa izany fa totosa soma tsara omaly kosa amin'ny fisarihana fa 400 arabaina daholo ianareo rehetra izay nahazo tamin'izany. Miisa 3 moa ianareo nahazo tamin'ny omaly io. Aveo kotonoana aminao kosa ary mivalona fisarihana dia ny 3 14 19 29 any 30. So kosa antsika dia hitra amin'ny tapany voalohany tsina moa za fa ny Azakazy Jovaly mialohan'ny alorako anao sy papa ho amin'ny rapitso anefa dia intro atolotra anao valy ny Azakazy Jovaly ny omaly. Là pour la victoire, Aydrim tout à la fin peut-être, Aydrim qui continue d'accélérer, Aydrim le numéro 10 qui va s'imposer, le 7 Koshenko sera deuxième, troisième place peut-être conservée par le numéro 6 Tabula Rasa, mais on a bien terminé à l'extérieur avec Villaro et Electron Libre. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo samba cherry. Ny kosa antsika ho amin'ny rapitao dia ho tanteranao Laval prix de l'obélisque izy io hitantsika eto toerana amin'ny 4 course atelier 2050 mètres moa izy io lalaovintsika amin'ny réunion 1 course 3 16 palton azadonona nefa fa totona mahery ny 1 milliard ariary be zao zaraina eto amin'ny bet 261 amin'io rapitso io ary ankoa ny alahady avy hatrany dia atolotranao ny base dia numéro 6 Jean-Michel Bazir numéro 2 kosa dia ahitanao ny Mathieu Ablivar. Ni belle chance atsika des numéro 11 Eric Raffin, 14 Jean-Charles Bijon, ary 12 Alexandre Ablivar. Ni autre 7 atsika kosa des numéro 3 Jean-Claude Delsoir, ni 16 Léo Ablivar, ary 9 Barrier. Ni délaissé atsika kosa des numéro 15 Martins, ni 13 Desmineux, ary 10 Philippe Tochir. Ni favori atolotranao kosa des numéro 6 Jean-Michel Bazir, ni 2 Mathieu Ablivar, ary 1 Ronan Desrieux. Ni coup de cœur hoanao avy aty amin'ny 261 dia numéro 8 Franck Nivar ary ny quinte type anampiketriketriky ny 261 ho amin'ny rapitso kosa dia ny 2 6 1 11 ary ny 5 www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Tonga eto amin'ny tapany faharoa antsika to klasovavy dia ny androtsonanao ny fanatanjahantena na sportsibet eto amin'ny bet 261 avy hatrany dia atolotranao ny match izay azonao lalaovina manomboka amin'ny rapitso sombosombony ihany moa ireto atolotranao ireto atomboko amin'ny Bayern Munich ifandona amin'ny Eintracht etsika dia misafidy ny Bayern. Ny faharoa manarak'izay kosa dia Freiburg ifanandrona amin'ny Werder Bremen etsika dia maka ny Freiburg. Ny fahatelo dia Borussia Mönchengladbach ifandona amin'ny Bayer Leverkusen etsika dia misafidy ny Borussia Mönchengladbach. Ny fahaefatra sady farany dia Wolfsburg ifanandrona amin'ny Borussia Dortmund eto kosa tsika dia maka ny Borussia Dortmund. Raha nampifefa ampitomboana ary ny kontin'izy ireo dia mameno isa 7,41 nampitombona hatrany ilay vola iray alary izay lalaovanao dia raha toa ka manana tsy misy diso izy efatra ireo dia mahazo lela volontsika 74 100 ariary.
Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa R10 dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo atsika to classe tokovavy dia fisarihana ny combi cagnotte 535 izay adinany totona 25 162 300 ariary. Tsy andrelantsika fa hitravetrany fisarihana eo mba amin'ny fanaraha-mason'ny police de Choetrany ary ihany koa mijery eto amin'ny casino Fimarolin Daoary. Ny voasaiky voalohany tamin'ny tiany ity dia ny lalana faharoa ambin'ny folo na numéro 12. Ny voasaiky faharoa kosa dia ny lalana fahadimy amby roapolo na ny 25. Ny voasaiky fahatelo dia ny lalana fahaenina amby roapolo na ny 26. Ny voasaiky fahaefatra dia ny lalana fahaenina amby folo na numéro 16. Dia ny laharana fahafolo ary na numéro 10 namarana fisarihantsika tamin'ity ity aveo kotonona aminao valiny fisarihana dia ny 12, 25, 26, 16 ary ny 10. Raha toeranao ka nahitany sarota amin'ireo dia efa nahazo lela vola efatra arivo ariary. Raha telo kosa no hitanao tao anatin'izay dia 4 arivo sy 4 alina ariary no azonao. Raha nahitany isa efatra moa ianao dia nahazo lela vola 7 hetsy ariary be zao. Ary raha toka izy dimy no hitanao dia mizaranao ny totona 25 162 300 ariary. Dia izay indray atoko lasy tokovavy mifandarantsika tamin'ity anio ity ankasitrahako feno ianao nahaka izany hatramin'ny farany ary mametraka ny veloma mandrapitafy ho amin'ny rapetisiso izao indray veloma tompoko.